Hetsika fampivoarana ny zaza madinika hatramin'ny fahenin-taognany. Antoka hahatonga anjareo olom-banona amin'ny fiarahamonina afaka mandray anjara amin'ny fitadiavana. Tegna tiako eky ny hampitombo tsara ty zanako ty e. Efa mifegny magnatsara ny gnananjy zaho. Efa nindesiko tagny amin'ny hopitaly izy. Naharahiko aby torohevitra jiaby amin'ny fahadiovagna. Nefa tsapako tsia mbola tsy ampy fogna zegny e. Tsy haiko sody mba managna hevitra anao. Ia tokoatrany, managna hevitra zaho. Ke anao me tsy magnaraka ny hetsika fampivoaragna ny zaza madinika ô? Zegny tokoatrany ô, mbô amiazo hevitra edy. Amin'ny vôlagna vôlôhany afaran'ny tirany dia ampia izy amin'ny fao-ansegnany. Ôhatra hoe ataovagna raha misy loko samy isany ary mazava magnodidigna ananjy. Amiagna raha mikarintsagna na dôla magnenogneno koa izy. Magnampy ananjy hampisôkatra ny fahitany raha sy fitandrignesany raha zegny. Mahay mitombo izy koa feno roa na telo vôlagna, dia tokony hahay harangi-dôha sy hivadibadika. Ahetsiketseho dôla maro loko sy mikarintsagna mba handrisika ananjy malaky sady hampantanjaka ny lôhany. Avadibadiho ankavia ankavanagna izy, dia aza apetraka sy ampandregna ela loatra. Taloha zaza telo volana de mbola tsy mahay tsy mahay malaka raha, zao zaza telo volana de efa mahay mandray zavatra, mahay milalao zavatra, mahay milalao se izy e, amin'ny kilalao zay omena anazy. Ary koa tena milamina tsara ny saiko amin'ny fikarakarako ny zanako satria zareo salama tsara ary tena milalao io zaza maro be tony, mahafaka miala kilalao zareo koa zareo fa tsy marary tsy mandeha anay hoe mandeha hividy lalao a bazary na hividy amin'ny pavillon-gna, tena mahafaka miala milalao zareo tsara zareo. Tegna magnampy anah marigny torohevitra namianao eh, tegna misaotra anao. Tsisy fisaoragna eh, firy taogno me zanakanao ty? Efa taon-draiky izy ake i. Raha zegny ndraiky, tokony efa manomboka mivôlagna sy mahafantatra ôlo izy. Efa mahaihay izy. Fa ino ndraiky torohevitra amianao anah hagnampiako ananjy? Hikoragno fogna izy na mbola hely. Volagno aminanjy raha tianao atao aminanjy. Ôhatra, raha hihinan-drano dia agnontania izy sady atoroa ananjy ny kaopy finoman-drano. Asaivo malaka raha izy mbô ahazahoany raha volagninao. Tondroy amin'ny tagnana ary volagno ny raha agnasanao ananjy. Amia raha voatokana ho ananjy izy. Ôhatra, tasy, koera, seza hely. Dia aza ampiasaigna regny fa zegny dia hagnampy ananjy amin'ny fampivelaragna ny maha izy ananjy. Antoko iray lehibe eo amin'ny fampivoarana amin'ity fitantanan'ny kaominina ity io hetsika io. Miantoka koa izy ny famirapiratan'ny ankizy, indrindra indrindra fa fampivelarana ny ankizy eo anivon'ny fiaraha-monina izay iainany andavanandro. Eto izahay dia manentana ho antsika, indrindra indrindra fa ho antsika ray aman-dreny mba hanotrona sady hanome lanja ity fampivoarana ny hetsika ataony amin'ny ankizy latsaka 6 taona ity. Hanentana antsika ray aman-dreny mpitaiza mba hanatanteraka sy hampihatra ny hetsika fampivoarana ny zaza. Ny fahafantarana an'izany dia ahafahantsika manova ny fomba fanabeazana ny zaza araka tokony ho izy. Hetsika fampivoarana ny zaza madinika hatramin'ny fahenin-taonany. Antoka hahatonga anjareo olom-banona amin'ny fiarahamonina afaka mandray anjara amin'ny fitadiavana.